Androany tsika dia hanao connaissance générale. Ry miaramila vatatay, vonona ve? Vonona tsara? Vonona chef. Ny fanontaniana voalohany dia hoe vehivavy ve sa lehilahy ny reninao? Vehivavy chef. Raha izany, firy taona ianao tamin'ny vao teraka? Zéro taona. Rehefa teraka ary ianao dia nivoaka tamin'inona? Tamin'ny vava chef. Vava? Tena sahagnagny ry ka! Rehefa tonga any an-trano dia antanio mamanareo hoe nivoaka tamin'inona aho. Voaray chef. Firy ny code promo ny vidéo Amazon? VA 261. Dia rehefa mampiasa ny code promo VA 261 dia mahazo bonus firy euros? Rehefa mampiasa code promo VA 261 dia mahazo 10 euros. Marina izany, ary inona ny dikan'ny je ne sais pas amin'ny teny malagasy? Je ne sais pas dia midika hoe tsy haiko. Ny dikan'ny je ne sais pas ve dia tsy hainao? Zay ny dikany chef. Bika ty tena nandra doto vendraka sagnagna daika boatra hoditra tena tsisy ilana ny drika zay dikany de je ne sais pas ve de tsa hainao manao pompe 500 anao vao tafiala eto zay vazava. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, trois, quatre, cinq, six, sept, Deux! Raha araka ny hevitra anao, foko inona ny mpangery an-tanimbary eto Madagasikara? Ny mpangery an-tanimbary eto Madagasikara dia ny Betsileo. Inona soa raha taraognin-driaka aza dia mitaritaripogna rika raha zaza ty fa ataoko an-driaka rika dia efa miteny aza zay a! Tsy miteniteny foana aho akory fa valiny marina no lazaiko anao sefo. Agnaiza ny ataon-driaka fa mpangery an-tanimbary kely loha ty a! Diso avy hatrany ny valin-teninao. Kely loha ty, kely loha ty, kely loha ty, kely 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 Marary sefo, marary, marary ohatry zay sefo, fona rangahy, marary a. Ataon-driaka mpangery an-tanimbary koa kely loha ty. Mba ataovy soa ny tany amin'ny manaraka fa efa nangery an-tanimbarinareo tany angaha nay ho lazain-driaka hoe mpangery an-tanimbary zao. Maro ve ze manara-penitra ny aminay any raha sahain-driaka? Na tianao na tsy tianao sefo dia mpangery an-tanimbary ianareo. Kely loha ty. Ho anao izay mipetraka amin'ireto firenena ireto toy ny Eropa, Etazonia, Royaume-Uni, Canada, La Réunion, Mayotte, raha ohatra ka handefa vola mankaty an'i Madagasikara ianareo dia alefaso Taptap Send fa ny Taptap Send dia tonga eo no eo ihany ny vola alefanao ary tsotra no sécurisé tsara. Fa ho antsika eto Madagasikara kosa tsy mila mampiasa an'ilay application. Tapitapy saina tsika zay vao afaka mandray anle vola avy any ivelany fa tsika eto kosa dia mandray anle vola amin'ny alalan'ny Orange Money sy Airtel Money ary afaka alainao amin'ny cash point avy hatrany rehefa tonga ao amin'ny kaonty Orange Money na Airtel Money anao ilay vola avy any ivelany izay nalefan'olona taminao amin'ny alalan'ny Taptap Send. Raha ohatra ka mampiasa ny code promo VA 261 ianao dia mahazo bonus 10 euros maimaimpoana be zao an! Efa sady tsy misy frais d'envoi zany ny vola alefanao no mbola mahazo. Bonus 10 euros maimaimpoana be zao ianao raha ohatra ka mampiasa ny application Taptap Send. Dia izay koa ny hamaranako an'ity vidéo ity. Mankasitraka antsika rehetra nijery azy hatramin'ny farany. Sur. Yeah. Tatsikitreka video miza iarahantsika e. Amzoky dede dede dede.